Bijouterie Santia, ni vite volamena, manolotra anao, ny logité. Sady mijery logité no misotro dynamique. Super, il y a tout ce qu'il faut chez Bébé à bord. Passez de joyeuses fêtes de Noël avec les magasins Bébé à bord en suivant le JT. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Nettoie, manolotra ho anao ny le JT. Nettoie, liquide vaisselle amisyhanitra mandarine, citron, pêche miel ary pomme verte. Ouais, tolaza mangirana tsy malefaka tsara ny volondry. Natura, sady manitra sy tanora lalandava koa indry a. Natura ihany ikia. Vokatra Natura, manolotra ho anao ny le JT. Sardine efa fampiasantsika amin'ny andavanandro sy ny andro fety ny sardine Julie. Sardine Julie, ça vous donnera toujours envie. Sardine trésor. Manomboka ny logité miaraka amin'ny sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Du bonjour, je suis Tika Diaby, manolotra anao ny le JT. Bonjour. Les nouveaux snacks Cricos sont tellement délicieux. Cricos, manolotra anao ny le JT. un produit de Chine. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Voaka hitan-karivo ny voaka mpifidianana vonjimaika teny amin'ny seni nitarika tamina isanjato 5 faingo enambempolo isanjato iandro razoelona raha toka 4 faingo 4 isanjato kosa ny any marika ravalomanana. Tsy mbola nahazo fangatahana anatanteraka fihetsiketsehana ny teo anivo ny préfecture n'Antananarivo hatreto manoloana ilay hetsika izay kasainy ka 25 atao ny sabotsy ho avy izao. Tontosa androany ny famindram-pahefana teo amin'ny tale jeneraly vaovao sy ny teo aloha ny orinasa Chromita Malagasy. Miisa 4 kosa ny trano biriky tsy maintsy azera faloza amin'ny tatao ho an'ny manodidina taorian'ilay aitrano mitranga tetsy ambodiny sotry omaly tolakandro. Ary ao RDC mitsipaka tanteraka ny fanapahan-kevitry ny seni antoerana momba ny fanemorana ny fifidianana amina tanàna maromaro ao RDC ny antoko-panohitra. Fala mitsidika ny tokatrantsika indray amin'ity takariva ity ary manasana ihany koa anaraka ny fampialam-baovao hatramin'ny farany. Ialana tsiny ny tsy fahatombanana teny ampiandohanina ary izay dia manandratra izay araba izay hatrany amin'izao takariva ny alakamisy fa 17 ny volana desambra izao ny zanam-pandaharana ho aizany ho jerevantsika ao anatin'ny tapany faharoa izao kosa hiaran'olotra aminao ny lahuine sy ny actu ny tena Koziry Edouard sy Sonia Andrenirina. Araka ny fanambara taminao teo nivoaka io takarivo ny voaka mpifidianana vonjimaika taoriny ny fikirakiran'ny seni na ny vameram-pirenena mahalotena misahana ny fifidianana izany. Nitarika tamin'ny isanjato 5 faingo enambempolo na 55,66% ny candidat laharana faha-13 Andrinirina Rajoelina raha toka 4 faingo 4 isanjato na 44,34% ny any candidat laharana faha-20 marika Ravalomanana. Mitatitra ny vaovao amin'ny antsipriany mikasika izay ity fanadiadiana hoentiny Andralaina Andriamasy sy misy razafinjatovo ity. Raha araka ny fanangonana ny voameram-pirenena mahaleo-tena misahana fifidianana na seni ny voaka mpifidianana filoam-pirenena fiodinana faharoa izay natao ny 9 desambra lasa teo dia nivoaka ho mpandresy vonjimaika ny candidat laharana faha-13 Andrinirina Rajoelina nalohany candidat laharana faha-20 marika Ravalomanana. Nahazo ny isanjato 5 faingo 4 tamin'ireo vatomanan-kery ny candidat Andry Rajoelina raha 4 faingo 4 isanjato ny an'ny candidat marika Ravalomanana. Isan'ny voasoratra anarana
Nombre total d'inscrits 9 913 599. Isandovan fito sy folo sy eninjato sy fito arivo sy eninmety sy fito alina sy efatra tapitrisa 4 767 697 le nombre total des votants. Isan'ny vato fotsy enina efapolo zato sy arivo sy efatrano sy efatretsy 41 146 nombre des bulletins blancs. Isan'ny vato maty 5 sy efajato sy 20 sy fito alina. Nombre des bulletins nuls 78 465. Nisa vato manankely enina valotolo sy 20 sy efatralina sy eninmety sy efatra tapitrisa. Nombre de suffrages exprimés 4 648 086. Tahampandraisana anjara 27 faingo aotra 6 isanjato. Taux de participation 48,09%. Ny fitsinjaran'ny vato azon'ny candidat tsirairay avy. Répartition des voix par candidat. Le candidat numéro 13, Monsieur Rajuel Andnirina, 10 telopolo sy fito arivo sy valo alina sy 10 hetsy sy roa tapitrisa 55,66%. 10 faingo enina ambinipolo isanjato. Ny candidat laharana fa 5 andriamatoa Ravalomanana Marina ny vato azony iraika 10 sy arivo sy eninalina sy roa tapitrisa 4 faingo 4 isanjato. Andininy faharoa ireo vokatra vonjomaiky isaky ny birao fandatsaham-bato dia atovana amin'ity fanapahan-kevitra ity. Article 2, les résultats provisoires par bureau de vote sont annexés à la présente délibération. Fandraisana vonjomaiky izay nisorany candidat Andra Rajoel nivoaka izay nifidy azy sy ireo izay tsy nifidy azy nandritra ny fifidianana filoham-pirenena indroa niodina iny. Ny zava-dehibe aloha dia afaka naneho ny hevitra akalalahana sy ny safidy ny vahoaka malagasy. Raha ohatra ka efa nitarika ny tenako tamin'ny fifidianana voalohany dia mbola namafisy ny vahoaka maro anisa zany fatokisan'izany ary nifidy anahy nanamafy zay fitarian'izay tamin'ity fifidianana fiodinana faharoa ity. Raha 200 000 nisan'ny elanelam-batoko tamin'ny mpifaninana namiko tamin'ny fiodinana voalohany dia hita fa ny mafy zany ary lany somatsara. Tetsikila dia niantsony candidat roa tonta mba hifanantona hijery vahaolana sy hikatsaka ny tombontsombon'ny firenena ny filohanseny nandritra ny lahateny fanokafany androany. Na izany aza dia efa niezaka nanao izay nangatandro candidat roa ihany koa izy ireo na misy tsy mifanaraka tamin'ny lalàna azy izany. Ny zavatra voalazan'ny lalàna foana nge no arahantsika. Ny zavatra voalazan'ny lalàna dia rehefa vita ny asa mikasika ny compte-pifidianana dia alefa makany amin'ny lalam-panorenana ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny raharaha dia mbola manana zoany zareo manohy an'izay asa nataony taty amin'ny senia ny alatrehany ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenany fa tsy mety kosa hoe ny asan'ny senia efa vita dia hiandry zavatra hafa zay na le zavatra natao teto ara tsy dia tena mifanahaka loatra amin'ny zavatra voalazan'ny lalànany oka mba ho fantatritsika izay zavatra rehetra zay. Marina fa tsy tonga niatrika ny famohanseny ny voka-pifidianana vonjomaiky ny candidat lahana va 20 Marc Ravalomanana sy ireo mpiara-dia amin'ny androany. Manomboka eto zany dia anjaran'ny fitsanavo malampanorenana indray no mandinika sy mikirakira ary mampanan-kery na tsy ireo isam-bato azon'ny candidat tsirairay. Anjaran'ny HCC rahateo ny mandinika amin'ny antsipiriany ireo fitiriana napetraky ny candidat.
Candidat André Rajoelina sy ny filohan'ny Sony ihany no naneho hevitra androany raha nanontaniany ny mpanao gazety taoriny ny famoahan'ny Sony ny voka-pifidianana Vonjomaika teny alarobia mitatitra izany hatrany ny Andry Rahaalaina Andriamasy sy Kasa mbola manana. Nalona ny tsy fahatongavan'ny candidat lana fa 20 Marc Ravalomana sy Robert Diam nanatrika ny famoahana voka-pifidianana Vonjomaika sy manoloana ny fanambarana ifamitona eny amin'ny kianjan'ny 30 Mey sabotsy ho avy izao dia niantso amin'ny fitoniana ny filohan'ny Seny Rakotomana Nahery. Fitoniana manana ny fahefana mahefitsika mandinika zay mety ho everitsika fa tsy mety tao anatin'ny tsy fanarahan-dalàna tao anatin'ny fitantanana ny fifidianana dia alao ho atokisantsika izay fitsarana mahefy izay andamina ny toedra raha rehetrarehetra satria tsy manana hery iatrehana krizy intsony Madagasikara sy ny vahoakana. Namaly ny fahampangana azo nangala-bato kosa ty tsandanan'izay ny candidat lana fa 12 André Rajoelina sady no fanambarana ho an'ny vahoaka malagasy raha teo. Io ane olombelona no mikirakira ny voka-pifidianany. Tamin'ny fifidianana fiodinana voalohany misy birao fanatsaham-bato vitsivitsy fa tsy dia nisy fiatraikany loatra tamin'ny vokany zany. Zany fifamadiana voka-pifidianana amina birao fanatsaham-bato ray ao anatina birao fananjaham-bato 24 582 ny zava-dehibe dia zao tsy nisy korotana tamin'ny fifidianana. Tsisy ohatran'ny tany Afrika tsika hoe misy birao fanatsahambato may voarobo voadoro fatao anatin'ny filaminana mba tokony modely Madagasikara ary indrindra mba hisy fifandraisam-pahefana ara-demokratika eto Madagasikara. Vita iny ny fifidianana tamin'ny filoham-pirenena tamin'ny 20 sy 20 dia amin'ny 2023 indray andray fifidianana hafa izay mbola mazoto mbola mandray anjara. Zay sady tsy mahay mangalatra no tsy mangalatra. Niantso amin'ny fitoniana raha teo ny candidat André Rajoelina sady anambara miandra ny fitoniana ny voka-pifidianana ofisialy izay avoaka amin'ny fitsarana avo malala-pambenana. Isan'ny tsy mankasitraka ny namohan'ny Sony ny valim-pifidianana Ireribe filoha nasionaly ny fikambanana ny cadre politika nambarany fa betsaka ny osika sy ny tsy fahatombanana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena iny. Nodisony ihany koa ny filazana fa hitarika olona hoe ny avoloany candidat Marc Ravalomana ny sabotsy ho avy izao rahantsika ny andindiny bava mikasika izay. Nampiankapeo Ireribe na Irakotomalala Henri filoha nasionaly ny fikambanany cadre politika manoloana ny tsy fahatomobana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana faharoa natao tamin'ny 7 Desambra teo. Nambarany fa tsy vitsy ny nanakihana ny tsy fetezany ny fifidianana iny saingy mbola misisika moka valim-pifidianana ihany ny Seny ka antony mahatonga ireto olona ireto nivondrona teto amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina androany. Feno osika tanteraka sy alabato ny fifidianana zay natao teo, fifidianana tandrametaka ary tsy mendrika ny voaka malagasy. Miantso ny voaka malagasy rehetra izao no fotoana farany hanavotatsika ny firenentsika. Rehefa tsy mitsangana amin'izao tsika dia hopotika sy horavarava ty firenentsika ty ary ny tagnanaka faramandimby any orinany dia tsy goka ny vokatra ty tanitsika ty intsony fa inona ny amoahana vokatra feno alabato. Zany zany dia tokony mba hanenjika ny sainy Seny zany zay hoe vokatra feno alabato ve no avoakanao ho an'ny voaka malagasy cadeau bonane. Ankoatriny androany fandaram-potoanan'izy ireo ihany koa ny hoeny amin'ny kianjany 13 Mey ny sabotsy ho avy izao. Tanjony hetsika amin'io ny aro ny safidin'ny vahoaka malagasy ho hiatrany Ireribe. Nodisony araka izany ny feo miely milaza fa hitarika olona hoe ny avoloa ny candidat Ravalomana. Ny filoha Ravalomana dia ray aman-dreny mpanaja lalàna. Tsy izy mihitsy no andeha ho an'ny avoloa zany. Tsy izy zany. Matokony fahendreny zahay. Fa tsy zany io fa resaka fanehoan-kevitra vokatra ilay halabato zay niompampana tamin'ny tindra mitoraka aty teto amin'ny firenena zany. Mariana fa tsy ny fampitarika ho any amin'ny Seny araka ny fanambarana omaly ireto olona reto fa ny safidiny mijanona teto amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina ho fitandrona ny filaminana. Fa hatramin'ny androany ary tsy mbola nahaso angatahana natanteraka fihetsiketsehana ny teo anivon'ny prefektura n'Antananarivo.
nanazava araka izany préfet androany fa trangarono mety izy eo ny sabotsy ho avy zao raha toka tsy tonga eny amin'izy ireo mihitsy izay fangatahana izay. Ny voalohany ilefitra ny mpitandro ny filaminana ary amelamelalaka ireo mpanao fihetsiketsehana ary anaramaso azy ireo. Fanohitra amin'izay kosa nefa raha toka tsapan'izy ireo fa manotoina ny filaminam-bahoaka dia tsy maintsy sakanana ny hetsika. Mihoatra miarin-jatovo sy kasambola manana no mitondra ny antsiprim-baovao. Tsy mbola nisy taratasy fangatahana-dalana anatanteraka hetsika mihitsy voaran'ny préfecture n'Antananarivo hatramin'ny androany. Araka ny lalàna nefa dia ilaina ny manao fangatahana eny anivon'ny préfecture n'Antananarivo mba ahafahana mijery raha azo tanterahana na tsy ilay fihetsiketsehana ho fitandrona ny fandriampahalemana. Nisy autorisation d'occupation zany du moins signé par le maire zany tokony ho fond de dossier makaty aminay miaraka amin'ny demande d'autorisation de manifester aty amin'ny préfecture. Dia izay zany 48 heures avant les jours J zany tokony ho tonga eto aminay. Dia avy eo zay vao mamoaka autorisation na mandat an'le tsy mahazo autorisation. Zay zany no tsy maintsy ho ataonay. Ny zavatra marihana fotsiny zany ny autorisation d'occupation zany subordonné foana ny autorisation de manifester. Zany hoe mety mahazo autorisation d'occupation izy fa mety azonay ataony tsy mamela an'le manifestation zany raha ohatra ka hitanay fa menacé ny ordre sécurité publique le manifestation zay ho atao. Trangaroa nefa no mety hisy raha tokony mbola tsy mahazo izay fangatahana izay ny eo anivon'ny préfecture n'Antananarivo. Ny voalohany ilefitra ny mpitandro ny filaminana ary amela malalaka ireo mpanao fihetsiketsehana ary anaramaso azy ireo. Mifanohitra amin'izay kosa nefa raha toka tsapan'izy ireo fa manotoana ny filaminam-bahoaka dia tsy maintsy sakana ny hetsika. Manao concession zany ny préfecture raha ohatra ka hitan'ny préfecture hoe ny fanakanana le manifestation indray ny mety hiteraka korotana fanakorotanana eto amin'ny Tanàlamanga zany dia mety manao concession zay dia encadrenay indray zany le manifestation. Fa raha ohatra indray zay mahita hoe tena efa flagrant loatra le tsy fanarahan-dalàna sy le sy namany dia tonga dia sakananay fotsiny zony tsy hanaovana manifestation parvis. Raha ampitsy voivory ary anapaka makasika ny fepetra ho raisina amin'io hetsika tanterahan'ny pomba ny candidat larina fadimropolo io ny eo anivon'ny OMC izay hivondronan'ny tafika malagasy, polisy pirenena, gendarmerie pirenena, ny préfecture Antananarivo. Fa iverenantsika kosa ny toetra raha politika taorian'ny fanambarana sy ny famoahana ireo vokatra vonjy-maika tamin'ny fifidianana fihodinana hafaroa teny amin'ny Sony io tolakandro dia isan'ireo tsy nanatrika ny famoahana izany voka-pifidianana izany ny avy amin'ny candidat Ravalomanana. Ny antony hatramin'ny androany sy ny antony dia hatramin'ny androany ny fepitaona farany hafahan'izy ireo manangana ny porofo rehetra anehoana ny tsy fahatombanan'ny fifidianana teo. Voakasika izany ohatra ny belita tokana nampiasaina ny fomba fifidianana ary ny fitanana an-tsoratra. Milaza ny tsy mahatoky ny Sony ny avy amin'ny candidat Ravalomanana ary manamafy fa nisy ny halapaty faobe ka antony nahatonga ny firosona amin'ny fangatahana ny fanafoanana ny fifidianana. Hoaratsika izany fanambarana izany. Nanomboka teo amin'io article 21 io hoe stylo manga no tokony hanoratana ny bulletin dia notsipononay daholo ny stylo feutre rehetra ary dia saika numéro 13 izy ireo ka raha mitoy zany zay dia BDB ny halabato tazana tao anatin'io toerana tsirairay andrehetrarehetrany dia najanona. Fantatsika tsara fa mbola tsy tampitra ny délai nomeny lalàna any Seny ahafahany mamoaka ny voka-pifidianana vonjy-maika. Acte prémédité avy amin'ny Seny nanaovana an'io halabato faobe io, nanampy ny 13 ny Seny nanao an'io halabato io fa tsy hoe Seny indépendante. Ary dia teneninay marindrano eto amin'izao fotoana izao fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna
ny fisian'ny bulletin tokana zay numéro ray eo amin'ny sosy nefa le feuille-na bulletin tsy misy numéro fanamorana ny halabato natao tamin'ny 13 no nataon'ny CENI rehefa tsy nanisy amin'ny numéro tao anatin'ny bulletin de vote unique io dia manamarina tsara mihitsy ny fiteninay hoe nanampy numéro 13 nanao ny hosoka faobe ny CENI tamin'ity fotoana ity ary iarahantsika mahita amin'izao zavatra miseho eto zao fa manao azafady ity zao ty PV ity dia mahita ianareo crayon sy stylo tsy crayon fa calque PV tokony autocalquant ty fa matoa misy soratra stylo eo dia tsy calque fa mifenoana zany fa tsy CENI io aminay tsy indépendante io aminay fa nirona ary nanampy ny candidat numéro 13 nandritra ny fotoam-pifidianana rehetrarehetra porofon'izany ny délégué ny K25 dia tsy navela niditra tao amin'ny SRMV raha tsy efa adiny 3 na adiny 4 ty aoriny ary ny porofo rehetra zay napetraka any amin'ny ACC amin'izao fotoana izao dia porofo ahafahana milaza fa voka-pifidianana tsy ara-dalàna ary tsy manaraka ny fototry ny lalàna fototra mifehy ny fifidianana no navoaka ny CENI aoriny ireto dokam-barotra ireto. Manao ny fampalalam-baovao isika tontolo androany ny famindram-pahefana teo amin'ny tale général vaovao sy ny teo aloha amin'ny orinasa Kraomita malagasy. Tsy nisy nanatrika ny fifampiresahan'izy mirala ireto etsekilan'izay kosa dia lava ny mpiasa hatramin'ny farany ilay tale généraly vaovao sy ny tetika asa izay mety hoeken'izy ireo izay fiara-miasa amin'ny Rosiana mitondra ny fanampanazavana Rina Andriamalala sy Kasa mbola manana. Voatendry ny filakefim-pitantanana vaovao hitantana ny orinasa Kraomita malagasy Job Arson Randrenarivony tsy nekeny ny syndicat ny mpiasa nefa ny fanapahan-kevitra izany ary raikitra ny tabataba izay efa nanomboka ray volana tsy ekeny izy ireo ny fifanarahana vaovao hiarana amin'ny tale général vaovao izay fantatry ny mpiasa fa fivarotana ny ampany orinasa amin'ny Rosiana ary fanenana ny isan'ny mpiasa hatrany amin'ny Atsasamanily. Zavatra maizina aminay li satria ny fahalalana an'izao zavatra miseho zao dia anaovana ankeriny ny fanatanterahana an'ireo passation ary avy eo andeha ho azy amin'izay avy eo ny anaovana an'ireo signature na contrat anankiroa izay mbola tsy vita izay hita fa amotika dia amotika ty orinasa Kraomita malagasy ty ka izay mpiasa izay tafavory eto zany dia mandahakitsy rano mihitsy fanatanterahana ny passation izay terena atao amin'izao fotoana io ary tsy zay tsy asa mihitsy raha tsy tapahana fiara-miasa amin'ireo Rosiana ireo. Totosa tao anatin'ny mangingina araka izany fifamindram-pahefana teo amin'ireto tale général roa ireto nambaran'ny tale général teo aloha fa tsy fantany ny antony nanalana azy ary natao ny fifamindram-pahefana entina hitsonjovana ny tombotsoa ambonin'ny orinasa. Raha aminako manokana aloha zany dia hitako mila jereny io fifanarahana io ka mety izay angambany moa no nampikatso an'ilay izy ka mihitsy manantena ako fa horaisinao ny andraikitrao matonao napetraka ny filakevim-pitantanana io dia jery ny tombotsoa an'ity orinasa ity sy ny mpiasa ato aminy fa tsy ny tombotsoa olona zay tsy malagasy. Etsakila ny vonina ny hijery akaiky ny olana Kroma kosa ny tale général vaovao. Fa tsy afaka hiandry an'izay nefa ny asa satria misy fiainan'olona be dia be ao anatin'izany Kroma zany zay mivelona amin'ity Kroma ty ka zay indrindra tonga amin'ny fitondram-panjakana hoe mandray andraikitra tsy miandry fotoana fa raha mbola tompona andraikitra dia mandray andraikitra foana. Marina fa mbola mitokony ampiasan'ny Kroma manerina ny nosy milaza hiverina hiasa kosa izy ireo aorian'ny fivalian'ny fangatahana. Fa lafavao hafa kosa misa efatra ny trano biriky tsy maintsy ho azera faloza mitatao ho an'ny manodidina taorian'ny hain-trano izay isany tranga teny Ambodin'Isotry.
Mananika ny folo sy dimanjato kosa ny isan'ireo tsy manan-kialofana raha nitatitra izay voaray tsy nisy ny ainana fohy na ny naratra saingy mpamonjy iray no sempotra ary tsy maintsy nentina tany amin'ny hôpitaly aingana niverina teny ambodiny Sotriary androany miary sorojoravaka sy doda raha jarinjato ka mitatitra ny zava-misy taoriny ny aitrano eny. Zao sisa no nafaran'ny toerana lasibatry ny aintrano omaly folakandro tetỳ ambodiny Sotry. Misy efatra ny trano biriky tsy maintsy azera fa loza mitatao ho an'ny manodidina. Isan'izany ny tranon-drazan-dribenja. May avokoa ny tao anatiny sy ivelany rindrina sisa mijoro. Nenay zao ty trano any ty tranon-drazanay dia lova mamanay izy io fa zay fa polo taona an'izay niala teto zany. Tompo efa nandalo tokoa tena nanao fanarana zany hoe ahoana ho azeranay ve ny trano ohatra ny pianay ity zao dia mifanaraka izy moa dia niteny zay hoe aleo zay ihany mandrotana an'ilay satria misy brique ohatra hoe tokony mba récupéré ka io trano tamin'ny fotoanandro misy ray metatra votovato dia mbola hojerevanay hoe mbola mazaka ve le brique na ohatrano. Tsy ahivina fa mahery ny 90 ny tranonay ka trano hazo ny 20 ary trano biriky ny 15. Mananika ny 10 sy 16 kosa nisan'ireo tsy manan-kialofana raha nitatitra voaray. Court-circuit tao amina trano iray mihidy no voalaza fa nantombohan'ny afo. Naharitra adiny 3 ny fotoana namonona izay afo izay. Ka 2 ny mpamonjy vola niara-nisala tamin'izany miampy fiarabe miisa 5. Mariana fa tsy nisy ny ainana fohy, tsy nisy ankonina ratra. Ny mpamonjy vola iray kosa no sempotra ary tsy maintsy nentina tany amin'ny hôpitaly aingana. Saingy efa salama tsara taoriny ny fitsaboana azy. Naraisana tatitra ny avy amin'ny von'ny ministera-ny fahasalamam-bahoaka mikasika ny tomban'ny valanaretina pesta sy ny kitrotro nanomboka ny volana aogositra teo. 15 ireo marary voamarina fa tratra ny pesta nanomboka ny volana aogositra ary mahery ny 5,000 kosa ny trangana kitrotro hita tamina distrika misa 27 mbola mandaitra ireo fepetra tokony arahina tsy hipartany ireo valanaretina ireo raha ny fampitam-baovao atao anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka hatrany fanatetina. Nanomboka ny volana oktobra no mankaty nahitana trangana kitrotro miisa 7 sy 5 sy iray alina tamin'ireo distrika 27 manerana Anosy. Teto Analamanga avokoa ny 5 isanjato izay tranga tamin'ny valanaretina kitrotro izay. Tsy mbola naraisana tatitra mazava kosa ny isandreo namony eny vokatra izany. Ny fivangongon'ny olona eto amin'ny faritra Analamanga no antony isany namora ny fiparitahan'ny valanaretina nitarika ny kitrotro raha ny fanazavana. Ho an'ny valanaretina pesta kosa indray dia azo lazaina ho nisy fiainana ny tarehimarika nanomboka ny volana aogositra hatramin'ny 20 desambra teo raha oharina tamin'ny taondasa. Ny distrika Antsoroany Mandidy, Manandrina, Befotaka, Ambalavao, Ambatofinandrahana, Midongy Atsimo, Miarinarivo, Ambositra, Anjozorobe, Faratsio ary Ankazobe ny any Moramanga sy Betafo no voalaza fa nampirongatra izay valanaretina pesta izay ho an'ny taona 2024. Nahitana hatrany amin'ny 15 ireo tranga voamarina, 7 tamin'ireo dia pesta atody tarimo, namon'ny 5 tamin'izany raha toka mbola manaraka fitsaboana ny ambiny. 20 kosa ireo voan'ny pesta arety tratra ka namon'ny 10 tamin'ireo ary ao anatin'ny fitsaboana ihany koa ny marary iray farany. Mbola anatin'ny vanim-potoanan'ny pesta isika amin'izao fotoana, miantso ny rehetra hitandrotrany fahadiovana ny ministera ary anatina avy hatrany ny tobim-pahasalamana raha toka misy tranga mampiaya toy izany ihany koa ny amin'ny valanaretina kitrotro izay tsy mifidy salan'ny taona intsony amin'izao fotoana izao. Fa fitakina sindikaly nanamafy ny fangatahany androany ny sindikaly SEMM izay ivondronany ireo mpiasan'ny jirama. Takiny izy ireo ny tsy anovana ny orinasa tsy miankina ny jirama, eo ihany koa ny tokony ijerena akaiky ny tombotsoan'ireo mpiasa izay tsy nisy nijery antaonany maro mitatitra izay vaovao izay Tiardina Razafindramana sika sambola marana. Tsy latsaky ny folo ireo mpiasa ny jirama voaroka tamin'ny asa tamin'ny titony ity. Fandroana izay tsy mazava ny antony raha ny fanazavan'ny syndicat-ny SEM androany. Tsikan'izy ireo arak'izay nisehon'ny tranga tahaka izany
takin'izy ireo kosa mahalon'izay ny anajana ny fifanarahana iombonana izay efa nipetraka teo aloha manoloana izao kiondalana lalova amin'ny firenena sy ny zava-misy eto amin'ny orinasa JIRAMA ny bureau national ny syndicat SEM dia manao izao fanambarana voalaza izao. Voalohany mijoro hatrany amin'ny foto-kevitra ijoroany dia ny fiarovana ny mpiara-miasa sy ny orinasa. Koa manaitra ny mpitantana ho an'ireo mpiasa voatery miasa andro sy fiasana mba tsy asiana sakana ny fandoavana ny ora ambony ampanga ary tsy oferana. Tokony isy ihany koa ny fandaminana fa tsy tokony isy ny fanerena raha tsy misy fahafahana fahavela iaina malalaka ny mpiasa. Ankoatra izay dia tsy manaiky ny hanovana orinasa tsy miankina ny JIRAMA ny syndicat-ny SEM raha ny nambarany androany tsy misy tombontsoa hampandroso ny orinasa mantsy izany. Le izy zany zay atao izay mpitantanombenombeno ny teny foana hoe tsisy JIRAMA tsy privatiseny zany ny zavatra ny ainana nefa zany misary misy endrika mifanoatroatra amin'izay zay zany ny ataonay hoe anaty kiondalana zany zahay zao itsika fa tsy zahay ihany dia tianay ho tsindriana tsara zahay hoe ny syndicat SEM manokana dia tsy anaiky mihitsy ny tondrana ny orinasa JIRAMA. Ny anton'izany dia maro ary inona fa na ny firenena ray ny enerzia no anisan'ny fototry ny fampandrosoana dia raha sanatria zany avela ho viravorain'ny olo-kafa dia angamba tsy ho hitana ny mpanjifa mety ho tsy ho takatra ny vidiny ny orinasa koa zany dia anjakan'ny olona tsy fantatreo ary maro ny firenena efa nanandrana an'izany fa atao hoe nitsokan-darana daholo ny verina amin'ny normalina ihany. Marina fa fitakiana efa antaona maro ireo raha ny filaza ny syndicat-ny SEM androany saingy no hamafisiny izay tamin'ity androany ity. Fa fizarana fanampina mandidina ny 10,000 isa no nanamaria ny orinasa Star ny fetiny krismasy sy ny farantaona ity. Kamboty, mpianatra ary fianakaviana sahirana ara-pivelomana maro no nisitraka izany nandritra ny enandro izay nanantanterahany orinasa Star di etsika ara-tsosialy fanoan'izy ireo ity. Miisa 470 ireo ankizy nisitraka ny fanampiana avy amin'ny orinasa Star fanoanana tany Chermadar nandritry ny etsika sosialy izay nikarakaraina ny 20 ka hatramin'ny fahaenina amby 20 ny volana Desambra ity. Sahirana ara-pivelomana 200 avetsy Besarety ary mpianatra 27 avy eo amin'ny sekoly Étoile Rouge. Star zany nanome an'ireny kilalao sy bonbon ireny. Kilalao an'ireo ankizy izay nazahoana lisitra avy any zareo moa kilalao 200 no nentina ao. Ireo fanampin'ireo 110 tavoangina zava-pisotro, kilalaon'ankizy 200 ary 200 finosana ho an'ireo fitaovana ilaina andavanandro na PPN. Mahatsiaro tena ho manana ndraikitra izahay manoloan'ireo ankonana tsy mba manana tokona ambilany mandritra ity fety ity. Izany no mahatonga anay tsy misalasala mamaly ny antsin'ireo fikambanana miany sosialim-bahoaka ka nahatotisanina izao etsika izao. Zava-dehibe ho anay ny mifampizarany soa amin'ny fianakaviana rehetra hoy Ramatoa Corinne Razanakoto, serasera orinasa Star. Amin'izao fety izao dia nampitombo isa ireo tissage sy ny extension ao aminy ny 00R. Entina izay amidy amin'ny vidiny mirary ary misy tolotra manokana ihany koa an'ireo izay mividy izany. Ankoatra izay dia nanitatra ny toerana fandraisan'ny olona ihany koa ny 00 etsy Ankadifotsy. Tsy mitsahatra mitondra zava-baovao hatrany ny 00R amin'izao fety izao. Izay tsara kalitao tokoa ary natao mifanaraka amin'ny filany tsirairay. Tsy vitan'izany fa misy ihany koa tolotra omeny ny 00 an'ireo izay mividy tissage de paquet amin'ity fety ity. Ka ny entanana ireo izay tsy mbola nanao tissage ihany koa mba ho tonga ety an-toerana. Misy ny tissage dia misy ny extension à clip. Les extensions à clip ohatran'ity hitantsika ity ho an'ireo izay tsy tia mirandrana, tsy tia mampiasa colle dia efa nieritreretin'ny 00 zany à peu près efficace kokoa dia misy ilay à clip. Ici des cheveux asiatiques
misy karazany ireo couleur misy ny fohy misy ny lava dia manana ny safidy rehetrarehetra ianao avy mpanjifa misy zany ity ilay aclip dia misy koa izay tena vaovao be les extensions adhésif zay dia ohatran'izao ny fampiasana azy zany hoe le apetaka fotsiny izy le misy colle anisany afantarana ny verovero ny fanovana endrika amin'ny alalan'ny maquillage ararao tiary fa manao fihenam-bidy amin'ity maquillage ity izy ireo amin'izao fety izao ny maquillage zay any mivarotra anazy dia ataonay 50% koa 50% ny palette maquillage mandra-pahatonga ny fin mois de décembre zany offre anankiray koa iny offre promotionnelle amin'ity fety ity nanitatra ny toeram-piasany ihany koa ny verovero arak'izao hitantsika izao malalaka tsara ary afaka mandray olona maro ny toerana ny ampy zany ny toerana andraisana ny client rehetrarehetra dia ny ampy koa ny équipe zany hoe nanampy équipe de professionnel ho an'ny maquillage indrindrandrindra dia ho amin'ny coiffure ny verovero dia ny toerana moa zany mazava ho azy lasa toerana malalaka tsara atao amin'ny premier étage izay amezana fahafapoanareo sy andraisana anareo akoatran'izany dia amin'ny ny alahady 30 décembre dia misokatra verovero ny 30 misokatra koa ny 31 koa ianao ary sisa no andrasana fa efa avona tanteraka ny verovero andrayanao amin'izao fety izao any ivelany any République démocratique ny Congo mitsipaka tanteraka ny fanapa-kevitry ny voamera maleotena misahana ny fifidianana momba ny fanemorana ny fifidianana amina tanàna maromaro ao RDC ny antoko-panohitra ao an-toerana tamin'ny alalan'ny fanambarahana izay nataon'izy ireo androany ankoatra io dia miantso ireo congolais anao tanàna maty ihany koa izy ireo Jean-Pitso Zuma horatsika ny fanadihadiana jour de la présidentielle, le vote a été... nanao fanambarana androany fivondronan'ireo antoko-panohitra eto RDC fa mitsipaka tanteraka ny fanapahan-kevitry ny voamera maleotena misahana ny fifidianana na ny seni momba ny fanemorana ny fifidianana amina tanàna maromaro eto an-toerana isan'izany ao Beni, Butembo ary Yombi La coalition Lamuka miantso ny vahoaka congolais rehetra ny tenako andahatra amin'ny farany io fanapahan-kevitra navoaka ny seni io manantenantsika ihany koa anatanteraka ny tanàna maty Jean-Pitso Zuma anoeran'izany hoy Pierre Lumbi talen'ny fampilezan-kevitry ny candidat Martin Fayulu tsy aivina fa ny alarobia lasa teo ny voamera maleotena misahana ny fifidianana teto RDC no namoaka io fanapahan'io antondra ny fanazavany tompona andraikitra ny fisian'ny valanaretina Ebola amin'ireo tanàna ireo sy ny trangana herisetra ao amin'ny samponina ao an-toerana ankoatr'ireo mponina noho izany dia miantso ny fianakaviam-be iraisam-pirenena toy ny vondry ny firenena mikambana ny vondrina afrikanina ny SADC ary ny vondrina europeana izy ireo mba ahafahany isany miverina amin'ny fanapahan-keviny hisoroana ny korotana izay mety ho ateraka izany Bonjour Thomas, vous avez suivi cette conférence de... tsy mbola nilaza izay fepetra ho raisiny mohatretony avy amin'ny mpanohitra raha toka voatazona ihany io fanapahan-kevitry ny seni io izay no mikasika ny vaovao izay nisongadina androany ary dia ireto indray no miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa ny Egiosho andiany farany amin'ny ity taona ity etsy amin'ny plaza Ampeflo isany hotaterina amintsika ato anatin'ny zanam-pandarana vaiza izay hitondrana ihany koa ireo etsika isongadina amin'ny farany ity herinandro ity ao anatin'ny oianao kosa dia nasaina nanome hira ahitana ny teny hoe fety ireo izay sendra ny fandraisam-pon'ny LGD ireo no anasananao tsy saraka amin'ny LGD fa anaraka ny tapany faharoa izay iarahanao amin'ny Francis Turbo sy Thierry Edouard ny tena kosa dia mametraka ny veloma ho amin'ny manaraka indray